Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 8 jolay 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 9 jolay 2025 amin'ny enina ora maraina. Tombanana hatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra ny eo anelanelan'i Morombe sy Intampolo. Manomboka rahampitso talata 8 jolay tolakandro ny eo anelanelan'i Morombe sy Intampolo. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo anelanelan'i Morombe sy Intampolo. Azo vahana indray ny tsioka atsimo any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy, hitoetra any amin'ny morontsiraka andrefana sy atsimo ary atsinanan'ny Nosy araka izany ny alon-drano vaventy. Tombanana ho telo hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja ary hatratra efatra metatra indraindray ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro. Manomboka rahampitso talata 8 jolay ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro. Hihitatra any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy afovoany atsinanana izany ny alarobia 9 jolay. Mandia fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alondrano manomboka eo Amorombe hatrany Taolagnaro. Miloko maitso manomboka eo Amorombe hatrany Maintirano sy Taolagnaro hatrany Manakara. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony avaratra, an'onjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy avaratra ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Farafangana amin'ny faran'ny fe-potoana. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra ny any atsimon'i Manakara noho ny alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onjy 3,5 hatramin'ny 4,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 3 hatramin'ny 4 metatra noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Tanjovilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny maraina, ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanoja ranomasina, haavon'ny onjy 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona vitsy. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny iray metatra.